Raikitra indray ity leiretsy e, hososorana fotaka indray aloha ny tarehy. Tianareo sa tsy tianareo? Tena efa koaka ny sisa ity dia kafirina kely. Mampatonga an'ilay izy hoe lasa fotsifotsy ohatr'izao hoe mitady loko mitovy ny hoditrako aho dia tsy mety mahita aho dia izay no mampatonga an'ilay izy hoe lasa tsy maintsy ito no ampiasaiko. Aok'izay ka. Hosorana amin'izay aloha ny tarehy, mino aho fa ampy io. Sa tsy ampy hozy nareo? Dia mihosotra tsara daholo ny manodidina rehetra rehetra. Jereo indrindra nanaovako anazy. Andreo ohatr'izao. Zao. Dia afaka miainga koa eto amin'ny ilany eto avy eo. Zao. Fanakonana le tandra be amin'ny tarehy a, izay no tena base an'ilay izy fa tsy dia hoe inona akory. Dia izaho koa amin'ny ankapobeny an, mbola mianatra make-up ange za ry zareo mbola tsy mahay. Izany mampatonga an'ilay izy hoe somary tsy mety fa mba mianatra koa za sa mba te hitovy amin'ny zana-bahoaka e, izay ny antony. Fa mino aho fa tsy maintsy mahay foana rehefa ela ny ela. Izay mantsy ilay fiainana. Ny fiainana dia mikaroka, mandalina. Dia izaho izao eto sady mianatra ako, manantena koa no mandalina. Dia ahoana, tsara sa ratsy? Ilay voloko teo koa ohatran'ny manentaka be an. Efa avy nanasa loha koa za ko dia lasa manao ohatran'izao ilay izy. Hitanareo ohatran'izao. Amboariko ihany ny volo io rehefa avy eo fa izao aloha mety an. Ataoko tsaratsara ihany io rehefa avy eo dia ho kiranonareo hoe hein, zao ve ilay izy. Dia hososorana kely eto aloha ny tarehy dia manaraka indray ho tohizantsika amin'ny fanamboarana lasitra manaraka. Eto izao ohatra somary mbola misy tsy mazava kely. Aza atao manakaiky maso ilay izy fa tonga raha tafiditra anaty maso ange ilay izy ry zareo dia lasa marary ny maso ka. Aza atao manakaiky ny maso loatra ilay izy dia ilay eto ambany volomaso koa tsy dia ampiana loatra satria hametraka ilay manja maso tsika avy eo dia manjary lasa tsy mipetraka tsara ilay izy. Dia ilay manosotra akaiky ny maso tsy atao be dia be. Dia izay. Faritantsika indray ny volomaso. Takona koa ilay teto izany. Aleo za koa haka an'ilay ato amin'ny ilany. Arakarak'ilay crayon ananantsika, misy ilay crayon sasany manahirana dia tsy mivoaka tsara ilay izy. Misy an'ilay efa crayon somary ohatran'ny feutre ireny an, dia ireny no tena mety. Za efa mitady fa tsy mety mahita mihitsy. Dia izay kely ananana eto aloha no ampiasaina, jerevinareo ange. Efa tapaka ange ity crayon-ko ity, efa kely sisa dia ho ripaka e. Efa fohy kely. Izany hoe kafirina kely eto ihany aloha na izany arako. Lasa matevina be. Tsy maninona io fa reveo. Tsy maninona io fa reveo. Dia alefantsika ihany ny tohiny. Rehefa manao an'ilay manja maso tsika, ilay volomaso isika dia mila faritana aloha. Efa ilay faritana nataoko teo fa takany tsy mitovy. Ah, mety ihany kaiko. Sao no fahitanareo anazy. Zao izy zao mena. Misy mametraka fanontaniana nareo any aloha any hoe maninona ary izy no lasa mena maso. Dia raha mijery anah ve zao nareo hoe mena maso? Misy ilay sasany amin'ilay make up sendra tafiditra tampoka any anaty maso dia izay mampatonga an'ilay masoko menamena. Ka mbola tsy haiko tsara manao an'ilay izy tsinona dia na za ary mikavivy fa mbola hiezaka aho ny hanamboatra tsara an'ilay izy dia amin'izay mba tsy marary intsony ny masoko. Dia ahoana, tianareo sa tsy tianareo? Hitanareo za zao saika mbola hividy an'ilay volomaso ilay misy volomaso ilay fake volomaso ilay atao mipetraka eto iny. Lafo be koa ilay izy dia tsy afaka mividy aho. Mbola vao manangom-bola indray aloha hividianana volomaso. Hainareo ihany fa tsy mora ny fiainana e. Ohatran'ny tsy mitovy a! Afa-baraka. Mitovy sa tsy mitovy? Ka aloha amboarina kely eto amin'ny ilany eto. Zao an, mety tsara mihitsy ny Zay e. Zao mety tsara zao. Zay. Inona indray ny manaraka? Ampitsika soritra kely indray eto, mety sa tsy mety? Tsy voatery le anona inona. Oh! Hitanareo? Raha vao le crayon dia tsy mety ilay izy, tsy maintsy maquillage ihany no atao. Dia notapenako ilay teo aloha teo satria tsinona tsy mety dia novaiko natao maquillage. Satria tsika te ho lavalava tarehy sy mba mety hitiavanareo firafitry ny tarehinareo izany e. Ny ahy izaho izao izany mba te ataoko lavalava ohatr'izao dia mba maranitra kokoa ny saokako a. Izao izany, hitanareo izao, izao no tiako atao. Dia ilay eto amin'ny oroko izany, izaho olona petak'orona be a, dia mba mody hanao orona, hanao fake aho izany, atao fake ilay oronako eto. Dia lasa amin'izay tsika manadio an'ilay izy. Raha hitanareo zahako izao an, mitady an'ilay eny amin'ny mpivarotra aho mba ilay fond de teint ilay hoe mitovitovy amin'ny hoditra ireo e. Dia amin'izay izany izaho mba tsy hanao an'ilay fotsifotsy be ohatr'izao mba tsy miavaka fa hatramin'izao aho tsy mety mahita foana. Dia lasa hita miavaka be ilay make up an, raha jerena amin'ny hoditra dia lasa miavaka ilay izy nefa tsy maninona fa aleo angaha handeha amin'io e, sa ahoana hozy nareo? Ilay manao amin'ilay eto amin'ny ilany eto indray aho dia tsy dia hosorana be ilay izy fa ny eto amin'ny sisiny kely eto. Isika mantsy mbola betsaka ny afangaro amin'io rehefa avy eo fa tsy dia hoe io fotsiny. Aza atao manakaiky maso hoa a! Vao ataonareo manakaiky maso io tonga dia tafiditra anaty maso dia lasa marary ny maso. Matetika izay no mahazo anah foana rehefa manao make up dia lasa mena maso dia nareo miteny hoe maninona aho no mena maso. Tsy hoe za no te ho mena maso fa ilay maquillage tafiditra any anaty maso. Izay ny antony. Ka aloha mbola tsy vita iny an. Dia inona koa izany no tsara tokony atao? Tonga dia tohizana an. Ampiako pomety eto. Dia amin'izay an, tsy voatery hoe ilay pomety ataonareo hoe ilay pomety ilay loko mena. Ity loko mena ity angamba tena tiako mihitsy izy ity an. Tena marina e. Ka aloha mbola tsy ampiana loko mena aloha fa rehefa avy eo ampiana loko mena fa izay fotsiny aloha. Dia hosorantsika amin'ny tarehy io rehefa avy eo dia ho hita eo ny fandehany. Ianareo izao somary lasa matroka izao ilay hoditra eto. Dia raha mijoro ohatr'izao aho izao, tsy hitanareo firafitr'ilay tarehiko ve somary ohatran'ny lasa fisaka izy amin'izao fotoana izao. Dia izay ilay tiako atao. Samy manana ny firafitry ny tarehiny misy izao ny ankizy sasany somary atao maka aty ohatr'izao dia midina, maka aty ohatr'izao dia midina, dia somary lasa carré indray ny tarehiny fa ny anahy izao ataoko mahitsy ohatr'izao. Mbola hanandrana ohatran'izay koa ary angaha rehefa ao aloha ao dia amin'izay mba hitanareo tsara ilay izy mba samy mifanorotoro eto tsika. Ndao amin'izay aloha atao ny pomety. Mihosotra ny pomety. Lasa bobaka be ilay teto nareo, matahotra be. be ary raha vao miditra anaty maso koa dia ny anà be indrindra. Mila mitandrina be ilay rehefa manakosokosoka ny eto akaikin'ny maso amin'izay ilay izy mba tsy ho tafiditra any. Dia hososorana atao ohatran'izao amin'izay. Hitanareo? Afangaro izao ilay pomety menamena dia miampy an'ilay fotsifotsy dia miampy an'ilay matroka teo. Tena lasa afangaro be izy izany afa-baraka. Tena tsy niavaka indray a! Loza! Aloha atao indray ny eto amin'ny ilany. Tsy niavaka ilay izy satria tsy inona, ohatran'ny be loatra ilay fond de teint nataoko raha tsy diso ny fijeriko. Sa hoe ahoana nareo? Ka aloha angalako kely aho ity fond de teint eto amin'ny saoko ity. Tena tsy mety intsony. Afa-bala. Oh my Jesus. Zay ahay. Dia ilay eto ambany saoka mila diovina ihany aloha. Efa mitady ahoana lasa be loatra ilay fond de teint nataoko dia tsy hitanareo lasa mananihany be ve. Ilay eto akaikin'ny masoko eto tsy tiako kitihina fa lasa matevina be ilay izy dia raha vao be loatra io tonga dia tafiditra any anaty masoko any. Izay angamba. Izay an. Zay. Raha ny tokony ho izy tokony lokona le pommette no natao tamin'io an fa taraiky loatra. Zay. Mety amin'izay izy izao an. Mampatonga an'ilay gaga izao nareo fa maninona koa ary ny tratran'io safosafoina ohatran'ny vola dia satria tsinona mba hipetaka aty amin'ny tratra izany ilay lokona fond de teint sasany satria atao aiza ary ilay izy rehefa avy hososorana amin'ny tarehy eo. Eto mena dia eto somary matroka, eto mena. Ity izao hita niavakavaka izy tato fa ilay ato amin'ny ilany afa-baraka fa tsy mety. Sao dia tokony mbola amboarina ihany sa ahoana ozy nareo? Tonga dia fanamboarana ny tapikandrina be aloha. Tena moa izany somary be tapikandrina dia tonga dia tohizana ilay izy. Izao. Hitanareo izao. Ampiana an'ilay izy izany. Raha ohatra aloha ndry ka hoe mena volo dia tsy maintimainty izany no atao fa somary menamena. Hitanareo ohatr'izao. Dia mba takon'ilay maquillage ny andrina be andre. Somary voan'ny sera dia ialana tsiny raha ohatra ka hoe mitrotroka be ao an. Tandremo tsy tandrify hoe lasa niala ilay tapokandriko ry piso. Mitohy hatrany ny tapikandrina be. Somary ahenako kely ohatr'izao. Ka ity nge avy eo tonga dia fafana e. Afaka adiny roa dia fafana. Adiny roa na adiny iray eo dia fafana. Dia tsisy olana izany fa mba hoe lamaody mandalo fotsiny e. Sa ahoana hozy nareo? Efa misy an'ilay lamaody ilay hitanareo ilay sanga kely ilay atao iny e. Ny sanga kely ilay, ny an'ny sasany izao sanga kely indray no atao eo, atao solona fanafenana tapokandrina. Raha mijery film sinoa ianareo dia ilay vehivavy manao maquillage amin'ny tarehiny ireny dia ohatr'izao mihitsy koa ny ataony kalo. Inona indray ary manaraka ny volomaso. Mbola tsy matoky lolo mihitsy hoe manao an'ilay mavokely noho izany dia averiko ihany ilay izy. Sao ahoana ozy nareo? Raha ny tokony ho izy izao tokony hoe nampiako an'ilay inona moa? Ato amin'ny ilany indray no ampiantsika ohatr'izao. Tsy dia atao matevina be a. Zao. Tsara sa ratsy? Apitsika ihany eto amin'ny ilany. Zay, dia ampiana loko manaraka, mangamanga indray no tiako atao eo. Toa tsy mety mihidy re olona. Mangamanga no tiako atao ampovoany. Hita. Zao. Ve dia te haroso ny efa nanao ohatran'io izao an? Maitsomaitso indray rangaha. Alao ovaina maitsomaitso. Sa tsy mety? Haingana lesy a! Tsy mety mivadika maitsomaitso ilay izy. Afa-baraka. Tonga dia sady mitohy ny eto amin'ny ilany. Ho lasa rainbow koa ity volomasoko androany ity raha ny fahitako anazy a. Sa ahoana ozy nareo? Atao ny farany ataoko loko matroka. Zao. Lasa natao couleur anankitelo izany ilay izy. Mba atao style hafa kely e. Tsara sa ratsy? Afa-baraka fa ohatran'ny tsy mety a! Za fa mba miezaka manao izay hampety an'ilay izy nefa dia vao maika ilay izy lasa. Tianareo sa tsy tianareo? Raha tianareo dia soraty hoe tianay, raha tsy tianareo dia hoe tsy mety aminay. Nataoko nanakaiky be ilay volomaso izy izany. Sao dia tokony amboarina kely aloha. Ah! Vita manja maso dia molotra indray mihaingo. Hanao kely molotra aho androany. Hitanareo, rehefa ohatra ka te ho kely molotra dia eto ihany no atao ohatr'izao. Zay. Lasa tsy ao. Tena ohatran'ny tahaka ny tsy mety indray ity. Dia ampitsika satria loko anankitelo ilay lokona molotra. Aiza no tianareo atao ilay maintimainty? Aiza ampovoany? Ohatr'izao. Afa-baraka fa tsy mety. Loza. Mhm. Ataony tsy ratsy e. Lasa be loatra indray. Afangaro maitsomaitso satria maitsomaitso koa ilay eo ambony eo. Dia amin'izay mba mitovy. Zao. Zay. Hitanareo? Sary e! Nahita hika vaovao za. Inona raha hoe? Zay, maitsomaitso, maintimainty ary manga rose rose. Maintimainty sy maitsomaitso no atao dia lasa mangirana. Izao izany mivoaka an'ilay maintimainty sy maitsomaitso nareo somary ohatra mangirangirana. Amboarina kely indray ilay izy. Sady mba mampiady loko fa nareo kosa izany. Tsara sa ratsy? Mampiady loko kely aloha. Hello, hello baby.